Fiainan'olona tsy vita mora. Raha vao solafaka eo elah be ny mpanakora. Iahay zany vatako misanga eto sy mijoro eto zao, iahay mivady mako eto zao, ary tegnako milanja ny gony toy i mananarana iaho hoe Sihehia Mihia Paul. Anaky Remanjo monina eto Ampandramitsivala aho ary ahay ny tompon-tany eto, ary eto misy ny fasan'ny razanay amy misy lamotiny eo. Ka raha eto aho fa magnontany anakahy ianareo hoe ino ny tsindry hazo leta ao, dia afaky mitantara aho ny zava-misy. Ny zava-misy tao itoy toera toy, tsy mbola fahaky ny safira aty avao ny toerana teto, fa mbola tsy nivaky ny safira dia efa nitoizy teto i ababenay, Ambinagny telo Ampandramitsivalana. Dia raha niavy ny tato afara dia nisy tonga taty i Rarivo, dia niteny tamin'ny abanay igny hoe hanao karera ahay ka mangataky fiaraha-miasa aminareo. Dia namoty dala zany igny rangahinay fa hoe ndao fa tsy raha magnahy zay raha ohatsy ka hiara-miasa asika dia tsy magnino. Avy ny fiaraha-miasa nitrandraky gna gn'agent gna Ponclet. Izahay tompon-tany aloha dia mariniko eto fa tsy nahita vokatry ary tsy misafo vato ao anatin'ny gigue. Zay momba anay tompon-tany zay hatramizay. Ary agnatiny ataoko hoe 7 vola zay nitombohan'io hiasa io, tsy mbola nahita vokatsin'io ahay na ariary, na ariary monja tsy mbola nahita vokatry. Nefa nampanantenana anareo tamin'ny voalohany hoe hiara-hiasa. Nampanantenana anay tamin'ny voalohany hoe hiara-miasa ary namonoa omby teo antsignanan'ny tragnonay io. Zava-nisy teo ary ny ray aman-dreniko dia izy nijoro teo ary narahana fafy rano. Zay ny nisy teo. Fitaka zany ny nanjo anareo. Fitaky nanjo anay hatramizao fa ny vato tamin'io aloha zany lafa linanja 12 kilos io vato io fa na ariary tsy ny azonay. Nizao zany raha hinany zao ndra minday vary da olo manao ano kibaroa amy karaman'olo hay nany zao vo mihinan-kany fa tsy nahazo vidina vato ahay na ariary. Ny raha moa tsara isoagny tena mariny agnaminy fa ny tegnako miresaky zao bara. Bara reny aho sady bara ray. Ka raha magnontany nareo dia lazaiko zao, zay mikasiky amin'igny. Faharoy magnaraky, miaky amin'ny fandravana tragno. Nisy mpanao gazety taty tonga taty. Dia io mpanao gazety io niteny igny hoe, marina hoy fa hoe madame procureur no nandrava tragnonareo. Tsy madame procureur no nandrava tragnonay. Fa. Tsy izy mihitsy nandrava tragnonay nangalagny tragno fa gn'asan'i Gondona no nangalagny tragno. Raha fa nalany manko zany gny tragno hoe ah gny tragnonareo anie alana de natamà ahay amin'io fiaraha-miasa io. Nagnategna gny fo zany fa iahay kosa aloha la gny vidin'ny vato tsy niazonay ary tsy misy hatra eto. Mavandy agny hoe gny tompon-tany ro nahazo apara sady nahazo atoko amin'io vato io, tsy nisy zay na ariary, na ariary monja hoin'igny ary. Oharako amigny ariary eto fa gny ariary nanjaka tamin'ny Ntaolo ary vatako tsy hihia miteny zao. Io fasan-draza io a, io fasan-draza io tena fasan'ny Ntaolo nisehoanay amin'ny rainay lahatagny lahatagny ary io ny tsy nifoinay nipetrahanay ato. Fa raha fa niavy ny vaky vato hoe vaky safira e lakaky da ny toeram-pambolena avao io toera io fa hay tsy nangady safira. Fa taty ato afara zay vao nisy ny hazo safirana. Ka ny fasanay kosa itakalonay safirana. Io fasa io aloha ny raisika henany zao fa hoe hijery anazy misy asa eo ary horodana io fasa io amizao. Efa akaiky. Efa akaiky eo horodana io Fa efa nisy nirodana, efa nisy fasan-drazan'olon-kafa nirodana. Agnan'olon-kafa aloha zany an, sarotsy ny lazaiko eto, fa gnahy zany ny lazaiko ny tena marina, fa tsy hipetraky am place misy azy izy io raha ko igny fandehany io, ka iahay koa tsy nanao fifagnarahana am Gondona hoe alao ny fasanay, tsy nisy an'izay aloha ny hoe alao ny fasanay. Fa bakeo ahay ho avy aminareo toy. Ah, zay fitaky nahazo naindro ihany zay re. Hay mba misy olo hagnampy an-tegna vao mba misy fanjaka. Alao sary soa iaho reny. Fijalignako indesako ny vary toy zao. Tsara vidim-bato toy. Io olo minday basy toy manko, io zao la tena diova fa tsy hay zanatany ato eh, tsy hay zanatany. Tsy olona avy eto akory zanatany. Ekipan'ny Godona io ngamba no manao barrage eo, fa raha hay zanatany tsy misy barrage ny eo. Ekipan'ny Manahira, ekipan'ny Manahira Eh. miaraka amin'ny Godona. Fa ahay, aha, ndra hay zao mbola hay la mantoko ao hay ndra vonoiny ndra tsy vonoiny ahay, raha lasa gny manao gny fatika sy raha rahako zay. Hitako maro gny maty agny zay mbo maro gny velo. Mbo miteraky avao koa gny Tsisy miteraky. avy eto reo ndre raiky. Tsy ahay zanatany tsy mbola nanao barrage amty lalana ty ahay zanatany satria lalan'ny fokonolo ty lalan'ny besinimaro ty. Zay aloha dandanako fa mbo tsy nanao barrage ndraiky ahay zanatany. Tamin'ny tapa-bolany vao niasa ahay ny raha niasa tam Rarivo dia efa nisy safira 12 kilos. Anefa amin'izao efa tafiditsy agny amin'ny dimy volana ny trandrahana safira tao. Eh, na enim-bolana agny. Ka inoako fa agny amin'ny ataoko hoe 300 kilos agny safira niala tamin'ny tany. Ary io tena misy dia tena misy. Ny fiainan'olona tsy vita mora. Raha vao solafaka eo elah be.